information. Ety amin'ny Kianjan'ny Kanto Mahamasina no misy ny ekipan'i Madagasikara information amin'izao asabotsy maraina izao. Tranga hafahafa no niseho tety satria nirehatra ny sonorisation conteneur anankiray tety amin'ny Kianja. Mitentina milliard maromaro no tombam-bidin'izay zavatra potika enotsika avy hatrany ny fanazavan'ny tompon'andraikitra. Dia teo amin'ny tany fito teo nisy afo niainga tato anatin'le camion bar aty zany. Ao tsisy ninona, tsisy alimentation, tsisy ninona fa entana stockage-na entana le tsy ampiasaina eto amin'ny ato zany ny tena miasa. Tato ny fety. Aty bar aty voamboarina. Teo anatiny tao misy entana sono, ny matériel de bar, ny meuble. Izay no mahay tao. Tsy hay, tsy fantatra hoe inona na mahay azy fa dia accident ohatran'rehetra aloha mandrakizao. Hatramin'izao aloha zany tsy efa reo police scientifique reo manadiady dia hita eo fandehana. Fatao zany tsy tokony hisy court-circuit na ohatrany azany tsy alimenté. Tsisy matoro no ny mpiasa efa nody daholo. Izaho rehefa misy kabare ohatr'izao mijanona ato fa tsy mody zany. Izay ary amin'ilay studio ary no tairan'ilay boikely mpianatra tanàna misy afo mirehatra. Andena koa mbola afo kely fotsiny le izy, dia niezaka nanala an'ilay sono teo zay. Fa vetivety dia miredareda be tena tsy hay antonina fa tena afo be tena. Dia izay fandehana dia io may io ny sasany. Heureusement ny fanaovana spectacle aloha tsy may. Alerana milliard satria matériel allemand daholo reo. Sonorisation allemande daholo reo. Matériel atao anatiny tao, matériel à réparer tatao amin'ny Marihina dia ny meuble sy le chapiteau. Ty chapiteau berber ty fotsiny no efa lafo be fa bon. Tsisy aina nafohy, tsisy naratra aloha dia izay mahafinaritra. Madagascar Information vous remercie pour votre visite.